tahaka ny amindrana an'i Jeneraly Rahoelina any amin'ny fondana tanora ny fianakaviany no ny faratsiny ny fahasalamany nambaran'ny zanany fantsibola misy tohiny atreto ny fitsaranana raha 7 febroary 7 sy 8 na vororoiny reny mpivarotra teratany sinoa iray no nataon'i Diola miisa telo mironika lakinika vatakalinainy tamin'ny asabotial tomoanikara Zarara fita amin'ny 20 miliara ariary no vola eo ampelatanan'ny fanjakana malagasy anamboarana lalam-pireneny eto Madagasikara. Tsy ampy lavitra ny fitetibola io hoy ny ministry ny asa vaventy satria mitetina roanjato tapitrisa dolara ny tetibidin'ny fanamboarana rehetra. Farany dia manomboka androany no anarantsika eto amin'ny fampalalana bovantele plus Madagasikara ny vaovao mandina ny fiadinan'ny tompon-daka maneran-tany eo amin'ny baolina kitra izay ho tanterahana any Brezil ny 2000 ho avy izao. Dia faly miarabantsika any an-tokantrano indray izay manaraka ny vaovao eto amin'ny TV plus Madagasikara sy anasana antsika anaraka izany vaovao izany hatramin'ny farany araka izao ahitantsika izao dia tenako Sibelany Remazava miaraka aminao ho amin'n'ity herinandro ity miarabanao Sibela miarabanao Njakandriamahery ary miarabantsika rehetra ihany koa mpanaraka ny vaovao TV plus Madagasikara Ny vao mahakasika ny lafin'ny politika no anombontsika izany. Mangataka ny amindrana ny Jeneraly Rahoelina any amin'ny fonjana Tanimora ny fianakaviany noho ny faratsiny ny fahasalamany. Angatahan'ireo fianakaviana ny anomezana ny résident surveillé na ny fanomezana toerana manokana ho an'ireo gadra politika mba tsy ampifangaroana azy ireo amin'ny nahavita eloka bevava tsy mbola nisy tohiny ihany koa ho ny zanaky ny Jeneraly Rahoelina ny fitsarany raharaha 7 febroary 7 sy 8 na vororoiny rainy fitiavana daony ary fidirakotomanala. Miisa efatra hatramin'izao ireo gadra politika no ny raharaha 7 febroary 7 sy 8 mbola voatazona amin'ny fonjany tsiafa ka isan'izany ny Jeneraly Rahoelina. Raha nivalin'ny fitsarana ny taona 13 sy 8 voaelika higadra amin'ny mandrapafaty ao amin'ny fonjany tsiafa ity jeneraly ity. Tery tsy misy iainana nefa ny fonjany tsiafa raha ny fanazavany ny zanaka Jeneraly Rahoelina ka tsy mifanaraka amin'ny fahasalamany efa marefo. Mangataka araka izany ny fianakaviany ity gadra politika ity ny amindrana azy any Antanimora. Ny angatahana fianakaviana izany izay fianakaviana mbola manana voafonja any Antsefa dia mangataka izay mba hanaovana résidence surveillé ho an'ireo miaramila amin'ny gadra rehetra. Satria efa ela izy ny tany amponja dia efa mamangizay no antony angatahanay hoe aloha izy mba hifindra amin'izay mandrapivoaka. Mahakasika ny raharaha 7 febroary, mbola tsy misy mihitsy ny resaka momba ny fanomezana fahafahana ity jeneraly ity na dia efa maro aza ny ezaka nataon'ireo fianakaviany. Ny procédure efa nataonay izao efa nanakataka demande d'audience tany amin'ny président fa mbola tsy nisy valiny hatramin'izao. Izany hoe ny fikambana ny mahery fo mihitsy no nangataka an'izay demande d'audience izay mbola tsy nisy valiny aloha ny hatramin'izao. Ny côté miaramila indray nafapolo ny fandraisan'ny semigamanay satria nilaza izy taminay fa andrany andraikiny amin'ny mahalehibe miaramila azy dia hiezaka koa izy hikarakara momban'ireo miaramila namany rehetra izay mbola migadra ny Antsefa sy ny Antanimora. Raha ny nambarany ny zanak'ity jeneraly Tiatrany manampy ny fianakaviana amin'izao fotoana izao ny ministera ny fiarovam-pirenena sy ny semigam amin'ny fitadiavam-bahaolana ho fanafahana ny Jeneraly Rahoelina. Eo amin'ny lafiny tsy fandriam-pahalemana kosa indray dia mpivarotra teratany sinoa iray no nataon'i Diola miisa telo mironika lakinika vatakalinainy tamin'ny asabotiala teo tany manakara. Novelesin'ireo Diola tamin'ny fodibasy sy ilay teratany sinoa ary nampidirin'izy ireo tao anatin'ny fiara 205 iray raha nitatitra avy any an-toerana nitsambikina ary tafatsoaka tao anatin'ny fiara ihany anefa ilay teratany sinoa saingy naratra mafy hoy ny zandarimarim-pirenena. Nitsoaka ihany koa avy eo ireo Diola tamin'ilay fiara 205 ary mbola nanapoaka basy ny 500 manerana ny tanàna ny manakara. Mbola karohana ireo Diola amin'izao fotoana izao hoy ny zandarimarim-pirenena Soraparjaona Rivorandrenarijaona. Ny sabotsy tokony ho tamin'ny sivy rahalina avy nanakatona fivarotana ilay teratany sinoa no nisy lehilahy nanaka anazy ary nisintona azy ho ao anaty fiara 205 miloko beige ary mitondra ny laharana avy aty andrenivohitra. Lehilahy telo mitondra basika lakinikov no hitany tao anatin'ny fiara. Namaly tsy nanakinidra tao anaty fiara ilay sinoa novelesiny iray tamin'ireo Diola tamin'ny vodibasy izy ary nalatra sy nalemy.
nampidiry ny ireo jiolahy tao anaty fiara avy eo saingy nitsambikina nivoaka ny fiara ary tafatsoaka na dia naratra mafy aza raha nitatitra avy amin'ny zandarimaria nitsoaka avy an-trano kosa ireo jiolahy sady nanapoaka basy 500 farafahakeliny manerana ny tanàna ny Manakara. Mbola karoa ny mpitandro ny filaminana ireo jiolahy misa telo mitondra kalaky ny kiovatra amin'ny androany. Tany amin'ny fokotany Mangarivotra tao Manakara kosa no natratrarana amin'ny fiara 205 sy ny namanizy ireo ray avy hoy ny zandarimaria. Tratra tao anatin'ny trano n'io namany io ny pistolet automatika iray, sabatra iray ary fanafody gazy. Efa nitanana ao amin'ny bourgadin'ny zandarimariam-pirenena ao Manakara ilay fiara sy ilay lehilahy tratra. Toy raha eto Manakara amin'izao fotoana izao izany dia voatazona ao amin'ny zandarimariam-pirenena ilay namanizareo anankiray miampy a ny zandry ny lefa nofa trano anankiray. Ny telo sisa koa zao mbola ifampitadiavana eran'ny fitampianana Manakara te sy ny manodidina. Feno maramila eto Manakara mitady an'io jiolahy telo lahy io. Mbola tsy hita moa zany izy hatramin'izao a, dia mbola voatazona fanampiny ihany koa moa zany le 205 zay netinerizareo aty Manakara. Mandeha ihany koa ny resaka ao Manakara amin'izao fa mpitandro ny filaminana voaroaka ireo jiolahy misa telo saika anao takalonay na teratany sinoa tao Manakara ireo. Fa tambazotra ahitana mpiasan'ny ladoany sy miaramila no misana ny fampidirana antsokosoko ireo basy 5700 tratra tany Toamasina ny 20 volana May lasa teo hoy ny General Paz Didier, sekretera mpanjakana miadidy ny zandarimariam-pirenena. Ankoatr'ilay vehivavy vadina zandary efa voasambotra dia misy vehivavy iray manambady vahiny ihany koa tafiditra ao anatin'ny fampidirana antsokosoko fitaovam-piadiana eto Madagasikara io. Nokasaina nalefa tany Betroka ireo basy ireo hoy ny General Paz Didier. Mahakasika ny ady amin'ny fanondranana antsokosoko ny andramena indray dia nanambara ny sekretera mpanjakana miadidin'ny zandarimariam-pirenena fa mety ho tonga hatramin'ny fitifirana ny sambo hitondra ny andramena ny mpitandro ny filaminana raha toa ka mahazo ny alalana amin'izany. Ary atsikary ny fampitinana ny resaka ny fanaovan'ny General Paz sy Ontina Reale tao anatin'ny fandarana l'invité du Zoma ny Zoma lasa teo. Bolabolana andramena misa 500 saika ondrana tsokosoko no voatratra ny zandary tamin'io andro ny Zoma 30 Mai. Ny karan'ny General Paz Didier, sekretera mpanjakana medidin'ny zandarimaria teo amin'ny fandarana l'invité du Zoma io. Tato anatin'ny iray volana sy tapany nanendrena azy dia tsy mbola nisy ny fanondranana andramena tsokosoko hoy ny General Paz Didier. Fahatrany nateo anahy mbola tsisy andramena voaondrana zany. Fetsiketsehana mipetsaka. Nanomboka tamin'ny 8 aprily zany. Mbola tsy nahita zany hoe nanaheno a hoe nisy kargona na hoe bolabola zao ny lasa tare. Iny amin'ny sisiny iny a tsisy andramena mitafiditra anaty sambo zany. Ary raha ohatra araka sanatry mivava misy tafiditra sambo dia ho angatahnay amin'ny président de republika hoe ho tifirinay amin'ny lance roquette ilay sambo. Raha manome an'izany izy dia tifirinay. Président de republika ne niteny hoe hiady amin'io izy e. Zahay izao no entiny anampy anazy amin'izany. Zay conviction anay izay zany no entinay e. Satria izy niteny hoe hiady amin'io tsika dia raisinay izay a dia anavany zay. Mikasika ireo basy 5700 nampidirina tsokosoko teto Madagasikara ary tratra tany Toamasina ny 20 Mai lasa teo dia nambaran'ny General Paz fa ny eo anivon'ny ladoany no tena misy ny goragora voalohany. Ankoatr'ilay vadina zandary dia mbola misy vehivavy iray hafa manambady teratany vahiny tafiditra ao anatin'io tambajotra mampiditra fitaovam-piadiana eto Madagasikara io. Misy koa ny mpitandro ny filaminana voaroiroy ao anatin'ny raharaha. Io basy io a dia seka alefa any Betroka. De rehefa tonga any Betroka io basy io dia midy 20 million anankiray a amin'ilay calibre 12 zany 5 coup io a dia 7 million ilay any coup. De mazava ato daholo hoe iza ny mamotsa. Misy kôlônelyny zandarimeria zao a no manao ny taratasinao efa azonay ato daholo ilay izy. Tiako tenenina aminao a mandeha mandroso be ny anketinao ary efa fantatra i daholo ilay izy. Misy olona mitabataba laza hoe tsy manao an'izany a fefa fantatra daholo. Matoa le vadina zandarima io nanao an'io a de jareo zany fa misy kôlônelyna zandarima retraité manadio anazy a ianao zanaka kôlônela dia misy zandarima ihany koa amitoby ampora réseau anankiray manokana mihitsy efa ho demantelevanay io réseau io zao. Mikasika ny raharahany atsimo indray dia nanambara ny General Paz Didier
fa ireo voakitika tombontsoa no maniraka olona ty andrenivohitra manaratsy mitandro ny filaminana. Nosingany manokana andraraha tao Besako izay voalaza fa nisiny fioara-pefy nataony zandary. Tamin'ny internet moa nahitako an'ilay resaka, tamin'ny YouTube moa le filazatsy le resaka Besako. Mampalahelo amin'ilay izy de zao fanenjehana zandarma betsaka ao, fanenjehana ny asan'ny zandarma. Zay olona tsy fantatra, tsy professionnel, tena mampalahelo. De alainy tsy mampianatra akory, de alainy ny journaliste, alainy ny journaliste reny zavatra reny, de avoakany amin'ny antenany zay tsy fantatra na manahoana na manahoana. Ny tantarany tena fisehon-javatra tany Amboasary Atsimoko ny General Paz nandritra ny fandalovany teo amin'ny fandarana l'invité du Zoma. Nomafisy ny fanialatrombo miisa arivo nataony dahalo avy tao amin'ny tanànana Ambato Tsivala tao amin'ny tanànana Andranondambo no niatombohan'ny fifamonoana tany an-toerana. Nandositra avokoa amin'izao ireo mponina ao amin'ny fokontanina Andranondambo. Efa tratran'ny mpitandro ny filaminana kosa ireo olona roa nitifitra voalohany ny tomponomby ka niangany ny fifamonoana. Nidina tany an-toerana sekretera-panjakana miadidin'ny zandarimariam-pirenena ny 2023 mai lasa teo. Lehilahy roa izay ao anatin'ny andrimasim-pokonolana iray no maty no vonoany jiolahy ny alin'ny alarobia lasa teo. Saika anavitra tokantrano iray nisy nanafika tany an-toerana ity lehilahy ity izao namony any izao. Raha ny fanazavan'ny vadiny maty tokantrano iray 300 metatra miala ny tranon'izy ireo nisehoan'ny fanafiana efa niandry azy fotsiny nefa ireo jiolahy misa valo mironga Kalachnikov sy Antsy Lavalely. Taorin'ny fanafihana mbola nandeha fataratasy fandrahonana ihany koa ireo jiolahy fa mbola iverina ary anafika trano misa 30 ao an-toerana fitiavana tony ary fidirakotomanala. Tokony tamin'ny iray ora sy fahefany maraina dia alakamisy lasa teo no nitrangan'ny fanafihana tao amin'ny fokontany Anjomakely ao amin'ny kominina Ambongatsara. Raha ny fanazavan'ny mponina teny an-toerany dia jiolahy misa valo mirongo fitaovam-piadina no nanafika ny tokantrano iray. Velona avy hatrany lakilosy saingy ireo jiolahy ihany anefa ny mody mandefa izany amitahana ny fokon'olona. Diso fitalana araka izany ireo fokon'olona afa-tsy ity lehilahy andrimasim-pokon'olona ity. Nivoaka namonjy ny trano voatafika avy hatrany izy saingy efa nandrasan'ireo jiolahy. Maty vokatry ny vonona ataon'ireo jiolahy tamin'ny ity lehilahy ity. Nisy nahita koa izany ny le gardien tety amin'ny tanàna hoe tena fanjinja tamin'ilay jiolahy tao izy. De vonivoaka izy ihany dia nisy efa tsy tafiditra taty amin'ny tanàna taty aminay taty izany ilay jiolahy fa tafiditra tary amin'ny trano tary ambaninay tary. De izao izy izany sady naratra maty. Akoatra ity lehilahy maty ity dia nisy lehilahy iray hafa koa naratra mafy noho ny Antsy natsindrona azy. Taorian'ny fanafihana mbola nandefa taratasy fandrahonana ihany koa ireo jiolahy fa mbola hiverina ary anafika trano misa 30 tafo. Manjaka ny fandriam-pahalemana any an-toerana ho hiatrany izay fokontany. Ny resaka fandriam-pahalemana aloha dia tena tsy milamina mihitsy amin'izao fotoana izao. Eto amin'ity Ambohimamory fokontany Anjomakely kominina Ambongatsara ity. Ny fanafihana aloha amin'ny herintaona nisy anankiray dia voahiny indray vao nisy. Misy tobina zandarma dia misy posta fixa mihitsy ery Anjomakely ery kanefa izay moa zava-misika. Fanatratrarana sokatra misa 2000 sy arivo avy aty Madagasikara indray tao Anjouan tatsy amin'ny nosy Comore Omaly Alady. Tamin'ny alalan'ny lakana mandeha voaly no nitondran'ireo zanatsokatra ireo ho niainga avy ao Mahajanga ary tany amoron-dranomasiny Anjouan tao amin'ny nosy Comore vao tratran'ny polisy misahana ny sisitany saika aondrana any Tanzania ireo zanatsokatra ireo. Androany no averin'ny ministeran'ny tontolo iainana Comorianina aty Madagasikara ireo zanatsokatra ireo raha nambaran'ny ministry ny tontolo iainana. Zorabarjona, Rivondrenarintsoa. Manova paikady fanondranana ireo sokatra tsokosoko any ivelany indray mpanondrana avy aty Madagasikara raha nitatitra ny ministeran'ny tontolo iainana. Noho ny fatratrarana sokatra ondrana tsokosoko matetika eny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato dia amin'ny alalan'ny lakana indray no anondranany ireo antsokosoko ny sokatra. Ao Mahajanga mihazo ny nosy Comore no ahafahan'ireo mpanondrana antsokosoko manamora ny famindrana ireo entana. Moroni izao nisy tratra koa eo amin'ny 1014 eo sokatra. Niainga avy ta Majunga izy io, zany hoe efa hitan'ny zareo miatery ny lalana ato Ivato dia avy any Majunga koa zareo zany a mahondrana amin'ny lakana amin'ny Batoza dia tonga
tany Comores io no entina olona anakiray dia aondrana saika lefa ny Tanzania. Sarotra ny hanamarinana ny tena tompon'ireo sokatra ondrana tsokisoko satria tsy ny tena tompony entana no mitondra sy misoratra amin'ny taratasy hitondrana ny entana raha nambara ministeran'ny tontolo iainana. Ilaina mafisina ihany koa ny fanaraha-maso ny sisy tany manodidina Madagasikara, ilaina amin'ny fanondranana antsokisoko an-dranomasina idiran'ny mpanondrana amin'ny alalan'ny ranomasina hoy hatrany ny ministry ny tontolo iainana. Le fanaraha-maso ny morosiraka sika tena mbola manano sarotra satria agny ny tena ivoahan'ireo mpagnano trafika isan-karazany mandefa an'io arem-pirenena eto Madagasikara io amin'izao fotoana. Mititina hatrany amin'ny 100 € ny vidin'ny zana-tsokatra iray any ivelany antony mahatonga ny fanondranana antsokisokisokatra eto amintsika hoy hatrany ny tatitry ny ministeran'ny tontolo iainana. Toekarena kosa indray dia ampitombo ny fampiasam-bola eto Madagasikara ny fanjakana Australiana ho ny masovoany androany. Ny sehatry ny fitrandrahana arena kimpontany no anisan'ny sehatra manintona ireo mpandraharaha Australiana. Ny fampiresaka tamin'ny ministry ny arena strategika androany ny masovo Australiana nampafantarina ny ireo tetikasa amin'ny sehatry ny fitrandrahana arena kimpontany masarika azy ireo sy hananana ny Australiana traika efa manokana. Mamitina Andrembololo amin'ny sarin'ny Ivarasata. Tetika safolo amin'ny sehatry ny fitrandrahana arena kimpontany amin'izao no efa hiasany mpandraharaha Australiana. Ny ena nefa ny fampiasam-bola nataon'izy ireo nandritra ny krizy. Amin'izao fiverena ny rafitra ara-dalàna izao, naneho ny fahavononana merina tanteraka ny fiaramiasa ny Madagasikara i Australia. Nanamafy ny ampitombo ny fampiasam-bola ny hoy ny masovoany ireo mpandraharaha ireo ary nitatra ny sehatra iasany eto amintsika. Nous sommes sûrs que maintenant, avec le nouveau gouvernement qui va encourager les investissements de l'étranger, je suis sûre que les grandes compagnies australiennes s'intéressent beaucoup. Et aussi, c'est sûr que l'Australie, en addition avec les investissements, nous voulons aussi partager l'expertise dans ces domaines comme le secteur minière. Et c'était pour ça que nous avons un programme de bourses pour les Malgaches, à étudier les sujets techniques minières. Et aussi, maintenant, nous allons commencer avec pour améliorer ce programme de bourse vers d'autres domaines, d'autres secteurs, par exemple l'agriculture. Ni fampiresaka tamin'ny ministry ny arena strategika androany ny masovoany Australia nitondrana ny volavolana tetika samaliana azy ireo. Fa tsy mahafeny ny fenitra takian'ireo olona sagoavana vahiny miasa eo amin'ny sehatry ny fitrandrahana eto Madagasikara ny faripaiza ny mpianatra momba ny asa vaventy malagasy raha ny vohitra nandritra ny fanokafana ny andro ho an'ny asa vaventy androany. Misafidy ny mitondra mpiasa avy any amin'ny avokoa araka izany ireo orinasa lehibe ireo no tsy fatokisany manam-pahaizana malagasy tsy misy afa-tsy mpiasa aroa amin'ireo 5,000 ampiasain'ny orinasa mpitrandrahana goavana iray eto Madagasikara ihany ohatra no teratany malagasy ahafahana manampy. Manam-pahaizana malagasy eo amin'ny sehatry ny asa vaventy izay nanolotra vola mitentina 5,000 € na manodidina ny 50 milliards ariary any Madagasikara ny AFD. Fanadidina. Tsy ampifampiarana ny fampiofanana eo amin'ny sehatry ny asa vaventy eto Madagasikara raha ny nisongadina tamin'ny fanomboan'ny andro an'ny BTP androany. Manampitrotraka ny fahabangana ihany koa ny tsy fananan'ireo mpianatra fahazoan-dalana mitondra ny fiara lehibe ilaina amin'ny fananganana fotodrafitrasa goavana. Ireo fitaovana ireo anefa no anisan'ny miteraka asa betsaka indrindra eo amin'ny sehatry ny BTP. Eo amin'ny 5 millions d'euros eo ilay izy avy amin'ny Agence Française de Développement. Dia io izany ny iarahana amin'zareo satria ato amin'ny ministère Atmos, le ministre les volets, il y a une co-formation, il y avait une phrase, il y a une phrase qui a été mise en place, il y a une phrase qui a été mise en place, il y a une phrase qui Misafidy ny mpitondra mpiasa avy any amin'ny firenena ny aviany ihany koa ireo orinasa mpitrandrahana arena kimpontany miorina eto Madagasikara no tsy fahatokisan'izy ireo ny fahaizan'ny malagasy. Dia misy amin'ny 5,000 eo ilay olona avy any ivelany nankaty mihoatra ny 5,000 olona ataontsika hoe ouvrier panneau soudure izy zany manana certificat hoe eken'izao tontolo izao fanentsika zany certificat tsika tsy eken'izany izy zay ny mampalahelo
de amin'ny resaka formation zany mba mivoaka zany no mba mahazo diplôma kely. Anisan'ny laharam-pahamehana ny fampandraisana anjara ny mpianatra na vita fianarana amin'ireo fananganana fotodrafitrasa eto an-toerana ahafahan'izy ireo mandratotra kefa hoy ny ministra. Anisan'ireo efa mandray anjara amin'ny fanamboaran-dalana avy hatrany ohatra ny mpianatra amin'ny sampana teknika ao Toamasina. Ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina no nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ny andro an'ny BTP androany. Zara raha mitentina 7.5 miliara ariary sy ny vola efa nahazo fankatiavana avy amin'ny mpamantsy vola vahiny hanamboarana ny lalana rehetra manerana ny Madagasikara ho an'ny taona 2024 sy ny 2025 raha nitatitry ny sampana rama efa momba ny lalana eto Madagasikara na ny ARM. Tsy ampy amin'ny filana ahafana manamboatra ny lalana rehetra nefa io vola io ho ranambarana avy eo amin'ny ministera ny asa vaventy mitentina 200 tapitrisa dolara na 700 miliara ariary mantsy ny vola ilaina amin'ny fanamboarana isantaona ny fahataran'ny fivoan'ny vola fanampiana sy ny fahasarotany dingana arahana mba hahazona ny famatsiam-bola no nambaran'ny ministera ny asa vaventy fa mahatara ny fanombohan'ny fanamboaran-dalana. Antrararisoa Omegarana Efitsany. Anomboka amin'ny volana Jolay ho avy izao ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahasivy mampitohy ny Toliary sy ny Kaominina ambanivohitra Analamisampy raha nambara ny ministeran'ny asa vaventy. Ny Banky Afrikana ho an'ny fampandrosoana ny BAD no hamatsy vola ny fanamboarana ary mitentina 7.5 tapitrisa dolara ny saran'ny fanamboarana. Asiana fanamboarana ihany koa ny lalam-pirenena fahaenina sy fahafito miazo ny faritra Tsimonosy. Ovitaina mialohan'ny farantaona ihany koa ny fanamboarana ny lalam-pirenena faharoa miazo an'ny Toamasina. Mitentina hatrany amin'ny 7.5 miliara ariary no vola fanampanantenana ny fanjakana fa entina hanamboaran-dalana ao anatin'ny taona 2024 sy 2025. Tsy misy ny atsasaky ny vola ilaina amin'ny fanamboaran-dalana isan-taona nefa io vola io. Mitentina hatrany amin'ny 200 tapitrisa dolara isan-taona na manodidina ny 700 miliara ariary no tetibola ilaina amin'ny fanatsarana ny lalana isan-taona. Tsy tokony andry ny mpamatsy vola iraisam-pirenena foana ihany koa ny fitondrana malagasy amin'ny fanamboaran-dalana. Tokony hampiasa ny vola miditra ao amin'ny fanjakana hoy ny ministeran'ny asa vaventy sy ny ARM. Mahasarotra sy mahatara ny fanamboarana ihany koa ny fahelan'ny fivoahan'ny vola avy amin'ny mpamatsy vola iraisam-pirenena. Na dia maro aza ny mpamatsy vola avy any ivelany, sarotra sady maro ny dingana rahana vao mivoaka ny vola. Ho atao laharam-pahamehana manomboka izao ny fanamboarana ny lalana any amin'ireo toerana tsy tonga ny fiara nefa afaka mitondra fampandrosoana ara-toekarenina hoy ny autorité routière de Madagasikara androany. Ora iray nolan'ny mpony eny amin'ny tsena nandrefan'ny mananjara raha iampita etsy amin'ny route des hydrocarbures sonerana no ny tsy fisiny nytetezana. Mangana fotsiny ireo olona maratra tsy mianjery ao anatin'ny rano maloto amin'ny lakan-dranona andretany tamin'ny fotoana na simba tetezana hoy ny mponina olona mahery ny roa alina avy amin'ny fokontany valo manodidina isan'andro nefa no mampiasa ny tetezana tetsy andrefan'ny mananjary fokananandroany ny tetezana novaoza mampitohina andrefan'ny mananjary sy ny route des hydrocarbures etsy sonerany trairandriamaro Omegarana Efitsonina. Miantoka tanteraka ny ain'ny mponina ny tetezana teto an-toerany ity. Anisan'ireo faritra iva mijaly amin'ny lalana ny fokontany mananjara sy andrefana mananjara noho ny fahaterehan'ny lalana. Ahitana tsena ifaneraseran'ny mponina avy amina fokontany valo dia ny fokontany mananjara, andrefana mananjara, sonerana, namontana, anosy be, andrefana ambojanahary, amboibary ary fiadanana anefa eo mananjara. Temidina daholo ny olona avany fokontany valo manodidina ity. Amin'ny tetezan'io satria raha vao tsisy ny tetezan'io a dia ry ambany aria ery ambany ry akaiky mipetera aria dia nakadim-bahoaka zay ny fiodinan'ny olona zany dia tsy maketia ny olona fa zao izao midina daholo satria vita ny tetezana dia tonga daholo izy. Ny amin'ny fidira amin'ny mpianatra isan'andronandro dia mijaly foana, mijaly ny amin'ny fidira amin'ny mpianatra satria raha mbola tsy vita ny tetezana io tsisy arifanina dia mifanosika be zany ny anina eo ny olona eo dia misy mianjerana anaty rano na hoe ilay antitra ireny milatsaka ao ny avy kiraro moa dia efa tsy lazaina tsony fa mianjery eo. Rehefa fahavaratra dia fampitatatatany eo fampisitosintona eo dia ingaina kely fotsiny jipitro mahazo manao jipitera zany na pataloha teritery fa dia efa tsy maintsy malalaka foana. Hatramin'ny azo tamin'ny tetezana teo aloha no alain'olo tsy fantatra hoe ny filoham-pokontany ao mananjara. Hiantoka mpiambina manokana manomboka izao ireo fokontany manodidina mba hiantoka ny fiambenana ny tetezana vaonao avaozina.
Kiotsakotsana zany a dia manakarama olona aloha mifokontany ato amin'izao a sady mikiotsakotsa ny tetezana no mikarakara momba ny zaridaina izay zany ny zavatra ataonay amin'izao fotoana izao aloha io zany dia tena ataonay tena asa manokana mihitsy ny fiambesana an'izy io satria sarotra vao nahazo an'io zavatra io izahay. Ny tokanana androany ny tetezana vaovao tetsy amin'ny fokontany ny mananjara. Eo amin'ny lafiny toekarena hatrany tsy maintsy miainga amin'ny fototra avoavao tanteraka mihitsy ny fanjakana malagasy ary tsy maintsy miara-miasa amin'ny sehatra tsy miankina raha fanapa-kevitra mokatra fiara vaovao vita malagasy hoy ny mpanofokaroana. Anisan'ny fanafarana entana mandany vola indrindra eto Madagasikara ny fanafarana fiarakodia, mila fandiniana manokana indray mba hifanaraka amin'ny filan'ny mpanjifa sy ny toetr'andro ankehitriny nefa ny famokarana fiara raha nambaran'ny mpanao fikaroana. Fanohitra amin'ny fampivoarana ara-toekarena any Madagasikara ihany koa ny fampitomboana, famoronana sy famokarana ny vokatra avy eto an-toerana toy ny fiarakodia ho ny mpanao fikaroana malagasy. Tsarandriamaro omegarana evitsana. Nanomboka tamin'ny taona 1977 sy 1977 serivo ny fandinihana ara-teknika ny fiara malagasy voalohany karenjy tamin'ny fotoanandrony. Ny taona 1987 sy 1977 serivo vao nahavita namokatra ny endriny voalohany tamin'izany ny orinasa malagasy tamin'izany fotoana izany. Tsy maintsy manokatra orinasa vaovao ary mamola vola teknisianina vaovao vao afaka mamokatra fiara avy eto an-toerana ny malagasy hoy ny mpanao fikaroana. Ka le fotoana zany amin'izay fotoana izay sy mivola lany a fa matsimbola lany amin'io zany sy famola volana azy a satria mantsy tsy hoe mamola volan'io tômôbily io fotsiny fa mamola vola olona amokatra azy io ary izay ny tena zava-dehibe ny famola volana olona hiditra any amin'ny sehatry ny famokarana tômôbila raha mihevitra amoka tômôbila ary ny fiarakarendry moa efa tantara io tsy hoe io ngamba ny verenana fa mamola vola raha anao fiara hafa vaovao izay mifandraika amin'ny toetr'andro ankehitriny io mantsy efa mivolavolana efa 30 taona lasa izay ka azo heverina ihany izany hoe efa ela. Hiteraka asa ho an'ny tanora ary ampiakatra ny sandany vola malagasy ny famokarana fiara eto an-toerana satria ampihena ny vola vahiny mivoaka ny firenena. Efa lasa fiilan'ny malagasy amin'izao mantsy ny fiarakodiana dia tsy ny malagasy rehetra aza no manana fahefana mividy izany hoy ny mpanao fikaroana. Ny tena tanjontsika mantsy dia ny anomezana asa ny tanora raha izay ny faharoa koa dia tsy dia hoe mamoaka vola ny velany fa le araka ny teninao teo hoe vokariny eto an-toerana miankina ihany io izany a amin'ny etomanana anaovana an'izay zavatra izay raha mifanjakana mantsy tsy afaka ny mi fantatrareo tsara fa orinasa mpanjakana fanjakana zany tsy manana ny vola hoentimanana anaovana an'izay fa tsy maintsy misy partenariat privé. Avy eto Madagasikara avokoa ny akora rehetra nampiasaina tamin'ny fanamboarana ny fiara malagasy voalohany karenjy tamin'ny vanim-potoana namokarana izany dia ho anelanelan'ny taona 1978 sy 1977 serivo ka hatramin'ny tapaka ny taona 1977 sy 1977 serivo izany. Miverina miparitaka indray amin'izao ny entana landaty indrindra fa ny Tomasina raha nitatitry ny ministera ny varotra. Ny lafarina ny tena maro tamin'ireo entana landaty rehefa maimbo sy miloko mavo rehefa andrahoany hoy ireo mpivarotra miteraka retikibo amin'ireo mihinana azy ny sakafo vita amin'ny lafarina landaty raha nambaran'ny mpanjifa. Lafarina landaty 20 amin'izato taona nondorany ministera ny varotra tany Tomasina ny farany herinandro teo. Zorambary jaona sy Rivonandrenar jaona. Samy natsikaritra ny faratsiny kalitaon'ny lafarina atao Tomasina avokoana ny mpivarotra na ny mpanjifa nanonka tamin'ny volana meteora nambaran'izy ireo. Misy fofona maimbo ny sakafo andrahoana amin'ny lafarinina ary mivadika ho mavo ny lokony. Esoron'ny mpamongady ao anaty lasaka ny lafarinina ary amidiny mora amin'ny atsinjarany. Ary ilay lafarinina zany vao hitany kosehina dia efa hita ilay lafarinina fa tsy normal. Nefa ilay lafarinina mitovy ilay lafarinina ampiasaina ohatra ny andavanandro. Fa le izy amboarana paty foana zany ohatrany tsy mety. So ihany moa tamin'izany ny fampiraraha tamin'le tany nangalagna lafarinina zay a de nisoloany le lafarinina fa tegna sahirana be zay tamin'izany tamin'le client menimenina be le client hoe rasy le patinareo ato de misy lafarinina io misy endra izy misy fofony misy endra izy misy ratsy de fa ninahy tamin'izay aloha naheriko tamin'ny magazin dangalako ananjy no lafarinina leko. Lafarinina landaty 20 taona mbola tao anaty trano fitahirizana entana na tranombarotra lehibe iray. Tao Tomasina no tsy maintsy nidorana nandritra ny fidinan'ny ministry mivarotra tany an-toerana farany herinandro teo.
tamin'ny volana marsa no efa landady ireo lafarinina ireo saingy mbola saika amidin'ny mpamogadra ny fanadiadiana nataon'ny ministera ny varotra. Nalefa ny champagne kana tamin'arivo de no miverina avany de hoe tsy consommable tsony zany reto amindreo noho izany de anakafe petra zay avy any amin'ny fouibena tamin'arivo hoe tsy maintsy atao zay andorana andreo mba tsy dira andreo entandreo eny amin'ny latabatra hoan'ny vahoaka. Hoentitra ny fanaramaso ny fidiran'ny entany efa landady eto amintsika ary hodorana avy hatrany alàna amin'ny mety mbola hivarotany mpivarotra ny entana hoy ny ministra. Fa nanatanteraka tolotanany tetỳ Antsamanitra ao Malotolakandro fikambanana hika entina ny ampiana ireo ankizy manana aretina sarotra sy tranona. Nambaram-pikambana ao amin'ny hika fa lafo ny sarany fitsaboana ireo aretina sarotra sy tranona ireo ka nanaovana izy ireo ity tolotanana ity. Mikerarambolaza sy ivarasata. Misy ny karazana aretina sarotra sy tranony eo amin'ny ankizy izay mety hitarika any amin'ny fahafatesana mihitsy raha tsy ara-dalàna ny fitsaboany hoy ny mpikambana ao amin'ny fikambanana hika. Marobe ny aretina sarotra sy tranony eto Madagasikara fa tsy ampilazia medulaire ihany na leucémie zany sy ny sisa sy ny sisa tsy voatanisako eto mihitsy lesy. Nambaran'io mpikambana ao amin'ny hika io fa mila volabe ny fitsabony ireo aretin'ireo ka natongo ity fikambanany ity hikarakara tolotanina tetỳ Antsahamanitra ho Malotolakandro. Le izy an lafo be ny fitsabony tsy vitany amam-bolana fa amataonany ary eto Madagasikara transfusion sanguine ihany no azo hatramin'izao aloha fa tsika eto Madagasikara tsy manana bankina plakety de voatery transfusion nefa tsy tena masitrana andreo zazy ireo ary ny fanafody ao anatin'io a 1 million d'ariary ny mora indrindra nytsabo andreo zazy ireo zany nefa tsy misy koa le fanafody eto Madagasikara. De io zany a ny antsonany tapaka sy namana rehetrarehetra zay natonga anay a nanapa-kevitra anao an'ity hetsika voalohany ity zany. Copy Collé 2014 afa kely a inona indray ny afa kely? Copy Collé fifaninana fakana tahaka mpanakanto iray. Panakanto? Piry io a amin'ny fomba hoana na eo amin'ny endrika na eo amin'ny feo na eo amin'ny paozy na malagasy na vahiny. Aroezinao andeha hisoratra nanadian' izao a ho any ny TV Plus Madagasikara akaiky anahy indrindra efa misokatra ihany koa fisoratana anarany ho an'Antananarivo. Ary ahoana ny fomba atao amin'izany? Hoeto manaraka anao fikira mpanakanto izay hoalianao tahaka na karaoke ary ataovy anaty CD na USB ary raha atao akapela moa maninona tsy maninona. Copy Collé 2014 Télé Plus Reality Show. Famanana vahiny isampana fampalalam-bao amin'ity alinay ity dia tsy izany fa iandry izay mpanentana ny fandarana Copy Collé eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Miarabanao iandry. Miarabany Sibela dia miarabany Njaka. Miarabantsika rehetra mpanaraka ny vavaon'ny TV Plus Madagasikara ihany koa. Araka nefa narahantsika teto amin'ny TV Plus Madagasikara moa dia nankany amin'ny faritany ny ekipa ny Copy Collé nanao ny fangalana sy fijerena ireo mpandray anjara teny antoerana ireny. Afaka tanteranao aminay ve nanahoana ny akony izay tany amin'ny faritra izay? Ie, faritra telo izay no nandalovan'ny ekipa ny Copy Collé 2014. Tuliara, Mananjary dia Antsirabe. Raha ny akony aloha dia teneniko eto fa voaray mafana dia mafana tokoa izay satria na teo amin'ny lafin'ny candidat teo amin'ny lafin'ny mpifaninana zany dia maro tokoa teo amin'ireo faritra tsirairay avy ireo dia isaorana indrindra aloha zany a ireo candidat rehetrarehetra izay nandray anjara tamin'ny fifaninana Copy Collé 2014 indrindra moa fa ireo nanentana ireo candidat zany satria ireo no namianay ny ambiance atao hoe ambiance festive tena nafana dia nafana tokoa. Azo tenena zany fa dia hafanafana fifananana eto Antananarivo a? Ia, mazava ho azy. Amin'izay Antananarivo izay a manahoana kosa ary ny anjaran'ny Antananarivo satria ohatrany mieritreritra ny eto Antananarivo hoe oviana ihany misoratra anarana aiza ho aiza sika amin'izay fisoratana anarana eto Antananarivo izay. Raha ny eto Antananarivo Njaka dia efa misokatra ny fisoratana anarana izany hoe afaka manatona aty amin'ny fitoeran'ny TV Plus Madagasikara aty Ifanjam-Boitsoa raha ohatra ka ty soratra anarana amin'ny fifananana Copy Collé 2014. Inona avy ny ilaina amin'izay? Dia ny zavatra ilaina zany hoe manatona aloha aty amin'ny fitoerana dia manao inscription zany hoe mameno fiche d'inscription dia mitondra CD
na clé USB, c'est ainsi na feukira mpanakanze wale natag feukira. Marie ne tumwe feukira lisa na karaoke. C'est ça nous aide na rawota kwe ya ti andre yanzar. Manomka ofin za ifisurata na ranze wane tontanari. Ni fisurata na nara ni fam sukat. Tien rapide na rapide sura ti fafa kama manantu na ti manurata nara. Anisan'ny ataontsika hoe sarotra angamba indrindraindrindra amin'ny fandamina ny aty amin'ny fikarakarana lanonana ary fanteraka olana tamin'ny heritaona ihany koa ilay hoe ahoana ny hiranay tao tsy mivoaka tsy izay ilay hiranay misy koa ny hira sasany karaoke ny fanarana dia misy ihany any anatiny ihany a feon'ny mpihira ahoana ny ataontsika hoe fepetra zany mipetraka amin'izay a instrumental tokony hoentin'laky izy aty amin'ny TVPLUS Madagasikara zay. Misy fanamariana kely monjaka hoe tena tsara zany a dia resaka izay hoe instrumental zay na karaoke ny hoentina fa raha manao kapela zany a dia misy noty ihany koa mihainy mpitsara amin'io lafin-javatra io zany hoe raha manao kapela ianao a dia mety misy noty enaena kely raha mitondra instrumental ianao na karaoke a zany hoe hitan'ny mpitsara mihitsy anao fa hoe efa vono efa nanafana favononoana teny tany aloha. Zany hoe tsara zany mitondra le fekira le mpifaninana. Ya, tsara mitondra fekira mpifaninana sy ny karaoke. Fanentanana an'ireo mpandray anjara ary mba hisoratra anarana ety amin'ny TVPLUS ho amin'izay copy-collé fetra amin'ny folo sy roa arivo izay ihany. Tonga indray ty le fotoana nandrasanao a copy-collé 2014 aty amin'ny TVPLUS Madagasikara dia efa misokatra ny fisoratana anarana ho an'Antananarivo na ianao zany a ny Diego ka tsy misy fitoerana TVPLUS Madagasikara fotsiny fa tsy voatery Diego dia afaka makatỳ Antananarivo ianao misoratra anarana mandray anjara sady fialan-tsasatra vakansa kely. Dia ty mpamaranana koa moa dia isorana ny mpiara-miasan'ny copy-collé 2014 reo hôtely marobe tao Tulliar nisan'ny Moringo Hotel tao Mananjary nisan'ny Sorafa Hotel tao Fianaratsoa nisan'ny Hotel Sofia ary tao Tsirebe nisan'ny Hotel de Terme. Dia mankasitraka ihany koa ny mpanohana ny fandarana copy-collé 2014 dia ny groupe élite azafady sy ny Tekno. Feno izay fanambarana izay a misaotra anao ihany a ny vahiny a teto amin'ny TVPLUS Madagasikara teto amin'ny vaovao a tamin'ity hariva ity. Fa toizantsika hatrany a ny fampahalalam-baovao mbola maro ny zaza malagasy manerana ny nosy no tsy miaintsy miala andaharana any an-tsekoly noho ny fanampiny ray aman-dreny amin'ny fitadiavana. Mbola sarotra ihany koa anefa ny manafoana tanteraka ny fampiasana ny zaza tsy ampitoana eto Madagasikara. Tsy mbola ampy hatreto ny ezaky ny fanjakana mba hanomezana asa mahavelona ny ray aman-dreny sy hitazonana ny zaza tsy hiala amin'ny fianarana raha ny nivohitra nandritra ny fanamariana ny ray volana ho an'ny ankizy androany. Fitiavana Donia ary Fidrakotomanal. Misa valo eo ireo fisoa fototra tokony hananany zaza raha ny voarakitra ao anatin'ny instruction civique na ny fahaiza-miaina. Anisan'ny zo fototra voalohany hananany ankizy malagasy tsirairay ny zo mianatra. Mbola tsy mifanaraka amin'ny zava-misy eto Madagasikara nefa ny fampianana ity zo fototra tokony hananany ankizy ity. Ny ankamaroany dia eo amin'ny accès à l'éducation aloha dia voalohany indrindra noho izany a dia rariny loatra raha ohatra misy ny fikambanana sy ny sehatra maro samihafa izay manampy azy amin'ny fanatanterahana ny zoan'ny ankizy eto Madagasikara. Ny mazava aloha fa dia ny eo amin'ny lafiny hoe ara sosialy a raha tsy mandeha dia satria ny ara ekonomika tsy mandeha izany hoe ny ray aman-dreny mare fo ara-pivelomana. Ka noho izany zany ny fahantrana no anisan'ny lazaina fa mahatonga ny hoe tsy ma tanteraka ny zoan'ny ankizy amin'ny ankapobeny eto Madagasikara. Ankoatra ny fampianarana, zo fototra tsy maintsy ajaina ary ampiarina amin'ny zaza tsirairay ihany koa ny zo hotsaboana raha marary. Efa manomboka hita mivaingana ny fivoarana amin'ity sehatra ity hoy ny filohan'ny fikambanana mihany zaza anankiray. Fanatsarana zo ny ankizy koa aloha dia mivoatra fa tsy dia hoe mihemitra foana fa mba azo lazaina hoe mivoatra ihany eny fa na dia eo amin'ny lafiny ary pahasalamana ihany koa ary raha mijerintsika ny statistika izay avoaka mikasika ny hoe vaccination ny isan'ny ankizy mitombo fa tsy ohatrany teo aloha izany hoe voaro ihany koa izany izy amin'ny aretina na ny fitombon'ny centre sociaux de sanitaire reny ary dia hitanao ihany fa mitombo kosa izany ny fomba fanaraha-maso ny ara-pahasalamana ny ankizy.
Ankizy zazalatsaka ny 20 taona avokoa ny 7.5% ny Malagasy raha ny fanisana avy amin'ny UNICEF. Mariana amin'ity volana zona ity ny iray volana ho an'ny ankizy. Manomboka ny talata telo jona ho avy izao dia arahinao eto amin'ny Radio Plus 100.2 FM manifandarina ara-panatanjahantena Tanjaka Plus. Anarana ireo vaovao samihafa momba ny fanatanjahantena avy eto an-toerana sy avy any ivelany. Ampahafantarana anao ny hetsika ara-panatanjahantena mandritra ny herinandro ary hitondra ny fandalinana eo amin'ny tolon'ny fanatanjahantena. Tanjaka Plus arahinao eto amin'ny Radio Plus 100.2 FM isaky ny talata manomboka amin'ny 20:30 ora sy sasany atoandro. Isan'ny famerenana isaky ny amin'ny 5 arivo. Satria amin'ny folo andro sisa ny fiadina ny amboara maneratany amin'ny lalao baolina kitra dia efa mivonona amin'izany ny eto amin'ny Radio Plus sy ny TV Plus Madagasikara. Araka nanarantsika azy teo dia misy ny fandaharana izay hoaranao amin'ny Radio Plus mahakasika izay lalao ny amboara maneratany amin'ny baolina kitra izay manomboka ny talata telo ny volana May, izany hoe Rampitso no anaranao izay fandaharana izay. Isany hitanao anatin'izany ny vao mahakasika ny fanatanjahantena na vidin'ny toerana izay nivelany ampahafantarina anao ihany koa rehantsika ara-panatanjahantena mandritry ny herinandro ary hitondrana fandalinana eo amin'ny tontolo ny fanatanjahantena ho an'ity volana ity hatramin'ny faran'ny amboareratany amin'ny lalao baolina kitra dia ibatoerana be dia be ao anatin'izany fandarana ara-panatanjahantena ao amin'ny Radio Plus 100.2 FM izay ny mikasika ny amboara maneratany lalao baolina kitra any Brezil. Raha ho an'ny fandarana Tanjaka Plus amin'ny Radio Plus izay dia amin'ny 20 ora sy sasany atoandro, izany hoe isaky ny talata no anaranao izay fandarana izay. Misy ny famerenana isaky ny amin'ny 5 ariva amin'izay isaky ny talata izay hatrany. Ho an'ny Rampitso moa dia ho vahiny ny fandarana Tanjaka Plus ao amin'ny Radio 100.2 FM i Gottlieb izay fantatra ihany koa fo mpanentana amin'izay lalao ara-panatanjahantena izay rehefa miara-miasa amin'ny Radio Plus ny TV Plus Madagasikara. Fa raha izay ny amin'ny Radio Plus dia tsy diso anjara amin'izay ihany koa ny eto amin'ny fahitalavitra TV Plus Madagasikara manomboka androany ihany koa mandrapatapitry ny lalao maneratany amin'ny amboara ny baolina kitra any Brezil dia hoarahanao ato anatin'ny vaovao isaky ny ariva kosa indray ny fanadidiana mahakasika izay amboara maneratany izay ho an'ity androany ity dia ireo fandaharan'ny mpotoana, izany hoe ny ora ahafahantsika manaraka ireo lalao rehetra eto Madagasikara, izany hoe amin'ny ora malagasy no arahantsika ho an'ity androany ity. Andao ara rahantsika izay. Ny 20 jona izao ny fanokafana ny mondial 4:20 izay ho atao any Brezil. Amin'iray ora maraina eto Madagasikara ny lalao amin'izany izay fanindriana ny Brezil sy Croatie. Ao amin'ny kianja ny Arena de Sao Paulo kosa no anatanterahana ity lalao fanokafana ity, kianja izay mazaka mpijery 7,850 sy 9,000. Ho an'ny dingana isan-tsokajo kosa dia manomboka ny 20 jona izay ka hatramin'ny 6 jona. Ny dingana famaranana kosa dia manomboka ny 8 jona ka ny 8 sy ny 9 jolay no anatanterahana ireo lalao manasadalana roa. Ny 10 jolay no anatanterahana ny lalao famaranana ao amin'ny kianja ny Maracanã ny Rio de Janeiro, kianja izay mazaka mpijery 5,000 sy 9,000. Everina fa ho sokajin'ny fahafatesana kosa na ny Groupe de la Mort, ny Groupe G izay ahitana ny Ghana, Allemagne, Portugal ary États-Unis. Apetraky maro favori kosa amin'ity fiadinan'ny tompon-dakeratany izay ho atao amin'ny Brezil ity dia mazava ho azy ny mpapetrano ry zareo Breziliana, i Allemagne, i Espagne tompon-daka farany ary i Argentine. Ampahatsiarivina amintsika izany fa ao amin'ny Radio Plus 100.2 FM dia isaky ny atalata amin'ny 20 ora sasany no anarantsika izay fandarana mahakasika ny fanatanjahantena izay na ny Tanjaka Plus. Tanjaka Plus, ny Tanjaka moa izany efa misy atao amin'ny fandaharan'ny TV Plus Madagasikara. Tanjaka Plus iarahanao amin'ny Radio Plus 100.2 FM isaky ny talata io isan'andro. Manana ihany koa ny eto amin'ny TV Plus Madagasikara ao anatin'ny vaovao fa mahakasika ny amboara maneratany amin'ny lalao baolina kitra kosa indray dia isaky ny ariva no anarantsika izay ao anatin'ny vaovao, izany hoe vaovao amin'ny teny malagasy io dia afaka manaraka izay sika. Misy ny vaovao be dia be, misy ny insolita, misy ihany koa ny fandaharam-potoana ny amboara maneratany amin'ny lalao baolina kitra ny Brezil izay ho arahantsika manomboka androany ary hatramin'ny
farany izany hoe milalao famaranana any Brezila izany sy bela dia izay ihany koa nentinaisinjaka mamaran'ny fampahalalam-bavao amin'nyity alina ity mankasitraka antsika rehetra nanaraka izany hatramin'ny farany velomatoboko